Amin'ny fifaliana indray ravako malala no iara-panantsika mpianakavy finoana nahatratra ity andro anio ity. Toy ny mahazatra antsika iain'ny tenin'Andriamanitra izay mofinaina voalahatra ho antsika isika. Ary aorian'izay dia hivavaka ho an'ny fiainantsika andavanandro sy ny fiainan'ny fiangonana isika. Kanefa na izany na tsy izany, alohan'ny andrenesantsika ny tenin'Andriamanitra, andeha hiombona angataka ny fanemasina isika amin'ny alalan'ny vavaka. Hivavaka isika ry havako. Andriamanitra rainay masina sy tsara indrindro, Andriamanitra ny fahatsarana rehetra ianao ary tsaroanay fa fitiavanao no hanomezanao ny famindramponao aminay sy hanavozanao ny voary manontolo ka hivelomanay sy iainanay amin'ny fitiavana sy amin'ny fahasoavanao. Amin'ny tian'io ity dia mbola sitraka ho Andriamanitra indray ny hiainonay sy andrenesanay ny teninao. Koa aoka ny fanainao masina, Andriamanitro, irotsaka be dia be aty anatinay, anananay fahazavan-tsaina, atakaranay ny ambarany teninao. Dia vifanay masinao avozy ny fonay sy ny finoanay, ny fanomponay sy ny fitiavanay ianao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo, amen. Ry havako malala ao amin'ny Tompo, ny tenin'Andriamanitra voalahatra ho antsika indray amin'ity andro anio ity, hitantsika ao amin'ny Korintianina voalohany toko fahaenina ny andininy voalohany hatramin'ny fahavalo. Vakina amin'ny anaran'ny Tompo. Misy aminareo va raha manana ady amin'ny namany sahy andeha ho tsarain'ny olona tsy marina fa tsy eo anatrehan'ny olona masina? Sa tsy fantatrareo fa ny olona masina dia hitsara izao tontolo izao? Ary hitsara izao tontolo izao ianareo moa tsy miendrika hitsara izay zavatra madinika indrindra va ianareo? Tsy fantatrareo va fa hitsara anjely isika? Maika fa izay zavatra momba izao fiainana izao, koa raha misy ho tsarainareo ny amin'ny momba izao fiainana izao, moa izay ataon'ny fiangonana ho tsinotsinona va no tendrenareo ho mpitsara? Ampahamenatra anareo no hitenenako izany. Hay, dia tsy misy olo-kendry aminareo na dia iray akory aza izay mahay manamboatra ny adiny rahalany? Fa ny rahalahy mandeha hiady amin'ny rahalany na dia ho tsarain'ny tsy mino aza? Ary ankehitriny dia klema aminareo ny anananareo ady amin'ny namanareo. Nahoana no tsy aleo mandefitra na dia na tsy rariny aza ianareo? Nahoana no tsy aleo maharitra mbakaina aza ianareo? Kanjo ianareo indray no manao izay tsy marina ka manambaka na dia ny rahalahinareo aza. Amen. Ray masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Mola ho ampitomboana ho aminareo mandrakarivana ery havako ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ilay Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy ilay Tompo ny finoantsika. Amen. Efa nanitra anterintsika teto mandrakariva ny fiainan'ny fiangonana tao Korinto. Ity fiangonana tao Korinto ity dia novesarana olana maro, na olana ivelany zany, tahaka ny fanenjehana sy ny fanaovana hazalambo ny kristianina. Fa teo ihany koa ny olana anatiny, to zary hita fa tena fiainan'ny fiangonana mihitsy ny miatrika ady. Arak'izany ry havako malala, dia vao maika nanampitosika ny vesatry ny fanenjehana izay nisy tamin'izany fotoana izany sy ny fampianaran-diso, ny olana sy ady madinidinika tao anatin'ny fiangonana ka natery ampanahan'ny apôstôly Paoly nanoratra izao epistily izao, epistily izay manoro ny
paikady ny strategia entina hitantanana ny olan'ny fiangonana, entina hamahana ny olam-piangonana. Araka izany ary, andeha ho jerentsika araka ity tenin'Andriamanitra ity ry havako malala, ny fitantanana ny olan'ny fiangonana. Ny fitantanana ny olan'ny fiangonana voalohany indrindra, mila fahamasinana. Mila fahamasinana. Ho indrindra mantsy ny voalaza eo amin'ny andininy voalohany sy ny faharoa manao hoe, misy aminareo va raha manana ady amin'ny namana sa andeha ho tsarain'ny olona tsy marina fa tsy eo anatrehan'ny olona masina? Sa tsy fantatrareo fa ny olona masina dia hitsara izao tontolo izao? Misy lesona lehibe ry havako izay tian'ny apôstôly Paoly ampahatsiahivona ireto fiangonana tao Korinto ireto. Ny izay ampahatsiahivona azy amin'ny lesona mahakasika ny fiangonana dia ny maha izy azy ny fiangonana mihitsy. Ampahatsiahivona eto ary fa maha izy azy ny fiangonana dia noho izy fiangonana naorin'Andriamanitra masina. Izany hoe ny Andriamanitra ny fiangonana dia Andriamanitra tompon'ny fahamasinana. Andriamanitra mampanjaka ny fahamasinana ao anatin'ny fiangonana izy. Dia tahaka izay ihany koa, satria izy ny teny manao hoe aoka ho masina ianareo satria masina aho, dia tiany ho fiangonana masina ihany koa ny fiangonana. Izany hoe toetra raiky tapisaka amin'ny fiangonana ny fahamasinana. Haneho mandrakariva izany fahamasinana izany ny fiangonana, ary hevero any riavana ny lanjan'izany hasin'ny fiangonana. Tenenin'ny apôstôly Paoly eto izany, izay lazainy fa hitsara anjely aza hoy izy araka ny voalaza eto. Izany hoe tena miavaka amin'izao tontolo izao, miavaka amin'ny jentilisa, miavaka amin'ireo tsipino ny toetra no arian'Andriamanitra sy naharian'Andriamanitra ireo fiangonana ireo. Jesosy Kristy ry havako malala dia milaza any amin'ny filazantsara araka amin'ny Matio ao toko fa 5:10 ny 28, dia hoy Jesosy manao hoe, lazaiko aminareo marina tokoa fa rehefa mbi amin'ny fanavaozana ka hipetraka amin'ny seza fiandrianan'ny voninahiny zanak'olona, ianareo koa izay nanaraka ahy dia hipetraka amin'ny seza fiandrianana 20 ka hitsara ny firenen' Israely 20. Voninahitra antsobiky izany, tsy atao apatrambary. Ka arak'izany dia ny lojika izany dia ny fiangonana no manam-pahefana amin'izao tontolo izao, fa tsy izao tontolo izao no anapatra ny fahefany amin'ny fiangonana. Tsy lojika mihitsy arak'izany ny hitondrana ny olan'ny fiangonana any anivon'izao tontolo izao, fa ny olan'izao tontolo izao no tokony ho vahana ao anatin'ny fiangonana. Jesosy Kristy ry havana dia miteny sy manantitranitra izany lanja sy sata manokana nomena ny fiangonana izany. Fa raha mamaky ihany koa isika any amin'ny bokyny Apokalipsy toko faharoa, dia mbola manantitrantitra ny hasin'ny mahafiangonana ka ilazana ny olom-bofidy izay masina fa manana fahefana amin'ny jentilisa aza ny fiangonana. Hoy ny voalaza any amin'ny Apokalipsy toko faharoa 5:20 manao hoe, ary izay maharesy ka mitandrina ny asako hatramin'ny farany dia omeko fahefana amin'ny jentilisa, ary iandry azy amin'ny tehimby izy ka hanorotoro azy toy ny fanorotoro vilanitany, dia araka izay efa noraisiko tamin'ny raiko, ary omeko azy ny kintana fitarikandro. Araka izany, mazava ny tenin'Andriamanitra, tsy vahaolana ho an'ny olan'ny fiangonana ny jentilisa, tsy vahaolana ho an'ny olam-piangonana ny jentilisa. Araka izany, faendrena lalina ny miazona ny olan'ny fiangonana sy mamaha ny olan'ny fiangonana
ho ao anatin'ny fiangonana ihany. Mazava izany ry havako fa tsy nanaonao foana ny FJKM ohatra. Raha nametraka ao anatin'ny fotodalàna sy fitsipika ny FJKM fa tsy azo entina any amin'ny raharaham-pitsarana ny olan'ny fiangonana. Tsy azo avoaka amin'ny hainao manjery ny olan'ny fiangonana. Dia misarika ny saintsika ry havako ary alaivo sara tsaina tokoa ny hoe misy olana iray ao anatin'ny fiangonana dia ny mpanao Facebook izay mety tsy mino akory, izay tsy ao anatin'ny fiangonana akory no hamiravira sy handrava ny hasin'ny fiangonana. Andeha isika ry havako hiverina hamantatra sy hanasokajy ny hasin'ny maha fiangonana sy ny maha izy azy izany fiangonana izany, ka hitandro mandrakariva ny fahamasinan'ny fiangonana, ny fahamasinan'ny Andriamanitra nanorina ny fiangonana, ny fahamasinan'ny Jesosy Kristy ilay tompo ny fiangonana. Evero ary fa natohinana olana ao anatin'ny fiangonana. Izay tsy zava-baovao amin'ny fiainan'ny fiangonana akory izany dia ny fiangonana ihany no vaaolana ho amin'ny famahana izany. Natohinana olana dia tsy ny famoahana izany amin'ny gazety na hainao manjery hafa na fanaovana ny publication amin'ny Facebook, eny, na hitetavana olona tsy mino hitsara sy hamany olan'ny fiangonana dia tsy ambarany soratra masina. Ny masina ihany dia ny fiangonana no manam-pahefana amin'ny fiangonana masina. Fa ny zavatra faharoa ry havako izay hisarihana ny saintsika sy ampianarin'ny apôstôly Paoly antsika eto amin'ity mofinaina ity, ny amin'ny fitantanana ny olan'ny fiangonana dia mila fahendrena. Ny fitantanana ny olan'ny fiangonana dia mila fahendrena. Izao mantsy no voalaza eo amin'ny andininy fahadimy, manao hoe hampahamenatra anareo no itenenako izany, hay dia tsy misy olo-kendry aminareo na dia iray akory aza izay mahay manamboatra ny adiny rahalahy. Arak'izany ry havako malala, ilaina ny olo-kendry, ilaina ny manam-pahendrena amin'ny fitantanana ny olan'ny fiangonana. Nanjakan'ny fanambakana mantsy tao anatin'ny fiangonana tao Korinto, ary ambara eto fa eo anatrehan'izany fanambakana izany dia tsy manaiky andehevitra mihitsy ny fiangonana, mihevitra fa manana ny marina, manana ny rariny, manana ny sitrapon'Andriamanitra, ka tsy mandefitra eo anatrehan'ny fiainan'ny fiangonana. Izany indrindra no nahatonga ny apôstôly Paoly misarika ny fon'ireo kristianina tao Korinto, misarika ny fon'izy ireo hitodika amin'ireo olo-kendry. Tadidintsika tsara mantsy ry havako malala fa nisy fahendrena tahaka izany nananany Solomona mpanjaka raha nitantana ny fiangonana izy, raha nitantana ny fiangonana fahizany dia ny zanak'Israely. Hitantsika tsara ohatra ny fahendrena izay nampisehoan'ny Solomona tamin'ny nitsarana ny adin'ilay mpiravavy izay nanana zanaka, izay maty zanaka. Hitantsika tamin'izany fa tena fahendrena mezinezina no nananan'ny Solomona nafana ny tsara ny adin'ireo izay renin-jaza ireo. Fa tsy lavitra an'izany ry havako fa fahendrena tahaka izany koa no hitantsika nananan'i Jesosy Kristy rehefa nitsara ny adin'ireo olona izay nanatona azy izy. Azontsika raisina ohatra ny olana tamin'ny fitsarana n'ilay vehivavy azon'ola tanana ny jangajanga. Rehefa nentina teo anatrehany izany dia ny olona rehetra ny hevitra ny amin'ny hoe ahoana no hitenenana an'io, fa izao no ambaran'ny lalàna. Jesosy Kristy nampiasa ny fahendrena nomen'Andriamanitra azy dia niteny manao hoe izay tsy nanota taminareo noka hitorabato azy voalohany. Hita tamin'izany ry havako malala
fa noho izany fahendrena lalina izany no nampiala tsikelikely ireo jiosy izay tomponantoka tamin'ny fiampangana teo aloha indray aza. Mazava zany fa ampy hiatrehan'ny fiangonana ny olany ao aminy ny fahendrena. Antsoina arak'izany isika rehetra amin'izao andro ankehitriny izao hitady mandrakariva izany fahendrena, ny fikatsahana ny marimaritra iraisana, ny fikatsahana ny soa iombonana, ny fikatsahana ny sitrapon'Andriamanitra katsahana amin'ny alalan'ny fahendrena izay nomen'Andriamanitra. Ao anatin'ny fiangonana dia misy rafitra antanatohatra izay nampiasain'ny fiangonana hikatsahana izany fahendrena izany. Ao ohatra ireo izay heverina fa manana ny fahendrena dia nofidiana sy no klasiana ho ao anatin'ny loholom-piangonana. Ao ilay antsoina hoe vomeran'ny fiainam-panahy ao anatin'ny fiangonana izay heverina fa fivondronan'ny olona manana fahendrena ao anatin'ny fiangonana. Ao ny ray aman-drenim-pitandrina izay heverina fa nomen'Andriamanitra ny fanahiny masina ka afaka hitantana sy andrindra ny olan'ny fiangonana. Ry havako malala ao amin'ny tompo, raha fehezina ny tenin'Andriamanitra dia misarika ny saintsika manao hoe tena tandra vadikoditra amin'ny fiainan'ny fiangonana ny olana. Tsy misy fiangonana hialan'olana fa izay hahafahana mamaza ny olana izany, izany no paikady tsara ambarany soratra masina eto. Ny fiangonana tany Korinto no nantsoina koa hoe fiangonana olana na fiangonana problema, hitambarana olana mandrakariva ny fiainana. Kanefa eo anatrehan'izany dia mame vaaolana tsara Andriamanitra entina hitantanana sy fihezana ny olana. Hoy ny fitentsika mahazatra manao hoe tsy ny olana no olana fa ny tsy fahitana vaaolana no tena olana. Arak'izany tsy tokony hahataitra ny ahitantsika ireo sokajon'olana samihafa izay miseho sy ny potra ao anatin'ny fiangonana, fa izay hanentanana ny mpino sy ny fiangonana kosa dia ny hikatsaka izay hitana ny vaaolana amin'ireny. Ny apôstôly Paoly amin'ny alalan'ity epistily izay nysoratan'ity dia manolotra paikady mahomby ny hitandrovana ny fahamasinan'ny fiangonana ary ny ampiasana ny fahendrena hoentina mamaha ireny olana ireny. Engane ho fiangonana andry sy fiorenan'ny fahamarinan'i Kristy tokoa ny fiangonana ankehitriny izay sedran'olana marobe ka hivoaka ho mpandresy eo anatrehan'izany, satria mandray sy mampiasa manome ny hasin'ny fiangonana sy Jesoa Kristy ilay tompo sy mpamonjy antsika. Ary ny maha izy azy ny fiangonana dia ny fananantsika ny fahendrena. Dia ho an'Andriamanitra irery any ny voninahitra, ho amintsika kosa izany tenin'Andriamanitra izany. Hivavaka isika ry havako. Andriamanitra rainay masina sy tsara indrindro, misaotra anao amin'ny fonay manontolo izay noho ny hahatsapahnay fa Andriamanitra tsy manary ny fiangonana ianao. Andriamanitra momba ny fiangonanao mandrakariva ianao, koa na inona na inona toejavatra miseho amin'ny fiangonana dia ianao Andriamanitra mihitsy no mijoro hamaolana miaraka amin'ireo mpino ao aminy. Misaotra anao izay tompo fa afaka nandre indray ny sitraponao momba ny olan'ny fiangonana androany, ary izay irariana indrindra ny hiasanao fanay masina ananan'ny fiangonana ny fahendrena mandrakariva. Vavaka izay Andriamanitro ho an'ny fiangonana FJKM sy ireo ambaratonga andrafitra samihafa ao anatiny. Tsaroanay manokana ny fobe FJKM, ao ireo birao fohibe izay miasa andro manalina mitady sy mikatsaka ny fahendrena avy any ambony hitantanana ny fiangonanao.
Ao ny mpiandraikitra foibe FJKM, entinay ambavaka manokana izay tokony hivory tamin'ny volana April lasa teo, ka mbola tsy afaka nanao izany mandraka ankehitriny. Mivavaka izay ho an'ny sinoda lehibe FJKM izay tokony hivory amin'ny volana aogositra ho avy izao. Tompo ny fiangonanao sy ireo olana rehetra ho aminy entinay eo anatrehanao. Fantatray fa Andriamanitra fahendrena ianao, manam-pahendrena afaka hitantana sy hife ny olan'ny fiangonana. Mivavaka izahay ho an'ny sinodam-paritany, ny sinodam-paritany 830 ato anatin'ny FJKM, ary tsaroanay manokana mitondra mbavaka ny filoha prezidan sinodaly sy ny sinodam-paritany Tomasina Vavahady ny filazantsara izay misy anay. Andriamanitro, ianao ane anome ny fahamasinana, ny fahendrena, hameno azy ireo amin'ny fifaliana sy ny fiadanana, ka ahafahan' izany sinodam-paritany izany manontolo ampamirapiratra ny tavanao Andriamanitra eny amin'ny asa sy ny teny. Fa mivavaka ho an'ireo fitandremana rehetra manerana ny FJKM, ireo fiangonana rehetra, ny mpitandrina, ny biraom-piangonana, ny mpihevitra rà, ny mpandray fanasan'ny tompo sy ny sampana rehetra ao aminy, hiara hiasa tsara amin'ny fitantanana ny fiangonana ka tonga ny fiangonana ho andry sy fiorena ny fahamarinanao tokoa. Dia matoky manana anao izahay Andriamanitro, fa Andriamanitra mitsinjo sy mijery ny fiangonana ianao. Dia ianao andravina izay rehetra mety ho disadisa na olana anatiny ao anatin'ny fiangonana. Ianao andray an-tanana ny fiangonanao Andriamanitro, ka aneho fa masina tokoa ianao. Dia matoky izahay fa mitsinjo ny fiangonanay ianao, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ilay Tompo sy Mpamonjy anay. Amen.